Manan-danja tena sarobidy Manana andraikitra manana adidy Manan-tso hiteny manana safidy Manana hery Aiza daholo ô? Ho avy i Lucien a, ho avy, ho avy, ho avy. Ohatry inona ary mampihetsiketsika an'ity tampoka teo? Aloha fa fanaka. Raha misy lehilahy Fitatanana nefa tsy maramara Ka noho izany Tsy petra-potsiny tanan-drapaosin'ny lehilahy Aiza daholo tsika tageo namana izay liana zavatra vaovao ato amin'ny Chic Belle Fabiola. Coucou daholo izay mahita rehetra, tageo namana, partageo ny vidéo. Aiza daholo isika? Coucou an! Coucou daholo nareo a! Ye, ity talata ity a, mino aho fa ao daholo isika rehetra, misy ny efa pause any amin'ny toeram-piasana, misy ny hoe ao an-tokantrano ao a. Mirary anareo hazoto homana raha hoe eo amin'ny fotoana fisakafoanana amin'izao ora atoandrotoandro ny talata izao. Izahay ato amin'ny Chic by Fabiola indray no mihaona aminareo ity mivantana avy ety Andranomena. Hitondra ireto karazana arrivage ireto izahay. Efa tonga ilay perruque fohy izay efa noentina tamin'ny alalan'ny Noentina tamin'ny direct, noentina tamin'ny pub ihany koa. Tonga ny perruque fohy rehetra aty amin'ny Chic by Fabiola à partir ny dix pouces hatramin'ny trente pouces. Ianareo ilay nitady an'ilay somary fohifohy ireny. Ny vrai cheveux daholo ny ato amin'ny Chic by Fabiola, afaka lokoina, afaka atao fer, afaka atao brushing. À partir ny 260 000 ariary dia afaka manjifa ireto volo ireto ianareo sady mahazo fanomezana. Misy izy an, ny dix pouces an, ohatr'izao hitanareo izao an, dix pouces ohatr'izao an. Misy koa ny douze pouces ohatr'izao. Ilay nitady fohifohy rehetra aiza daholo. Izy ireo izany an mandefa izay any amin'ny faritra izay misy anareo rehetra amin'ireto resaka volo ireto. Dia tsy ety Andranomena ihany no misy ny resaka perruque fa misy ihany koa eny Soarano, lalana miakatra Ambondrona. Dia eny 67 hectares ampitan'ny pharmacie Mamy ary ihany koa eny Ampefiloha ampitan'ny Shoprite izany misy an'ireo perruque ireo avokoa. Vitsivitsy izy ireo fa izany hoe vonjivonjeo izany. De plus ao anatin'ny fankalazana ny fahadimy taona ny Chic by Fabiola dia mahazo fanomezana avokoa izay miantsena aty amin'ny Chic by Fabiola. Mividy perruque izany ianao dia omenay fanomezana raha ohatra hoe manjifa ireo. Vrai cheveux daholo ny vidiny nefany tena mirary dia tena mirary. Vetivety kely indray ireo dia lany fa afaka manantona eny amin'ny boutique izay akaiky anareo ianareo. Misy ety Andranomena, 67 hectares, Ampefiloha ary Soarano. Dia ankoatr'ireo dia misy ihany koa ilay lace wig fa ireo izany ilay lace wig te fa mbola manana maro be karazana izahay izany hoe tongava aty. Ireo afaka colorena raha ohatra hoe tsy tianareo ilay tsy tianareo ny noir. Mihetsiketsika ve k'ilay écran? Tsy miova le raha. Tsy miova amin'ilay andro. Ah, misy retard kely le ndry. Ahin. Dia i Madame Lucie, i Lucien nanontany an'ilay resaka solomaso teo a, ary vage ihany koa ny solomaso ato amin'ny Chic by Fabiola, misy daholo any amin'ny boutique rehetra rehetra, afaka manjifa izy ireto a, i anareo. Andraso asehoako kely a, misy karazany maro be mihitsy. Andraso hanandrana anankiray a. Afaka sady manao capture ihany koa nareo a amin'ireto solomaso ireto, ilay tena tsara be, modèle unique daholo a, 40 000 ariary ny vidiny. Afaka sady manao capture ihany nareo amin'ireto solomaso ireto a, hanao vitsivitsy ahako a, fa tsy hoe via hanaovako eto daholo izy rehetra rehetra. Afaka manao vitsivitsy. Misy karazana ohatr'izao antsika ilay mankafy lamaody ireny a, solomaso isan-karazany ireny dia afaka manjifa ireto tsara any amin'ny boutique rehetra misy an'ireto avokoa. Ady afaka manao capture ianareo, 40 000 ariary fotsiny ny vidiny a, nefa ilay tena tsara. Misy an'ilay somary ngezangeza ohatr'izao a. Afaka manao capture nareo a, dia afaka manao commande a, ireto solomaso tena lamaody be ireto. Ato amin'ny Chic by Fabiola. Dia misy ihany koa ilay somary fotsifotsy. Dia alefaso ny commande izany rehefa avy eo afaka mandefa any amin'ny faritra izay a, any amin'ny faritra izay misy anareo rehetra izany andefasanay avokoa. Ohatr'izao. Dia misy ihany koa ny transparent, misy modèle isan-karazany izany, be dia be mihitsy ny karazana solomaso. Coucou a, coucou i Mialy Rakoto, coucou avy any Ampefiloha. Ohatr'izao. Dia misy modèle hafa ihany koa, misy somary carré carré, misy karazany izany izay mankafy somary carré carré, izay mankafy somary boribory, ngezangeza, somary kelikely. Dia misy karazany maro be mihitsy ireto solomaso ireto fa santionany ihany ireo andramako ireo fa afaka mankaty amin'ny boutique nareo dia mijery. Ohatr'izao. Ohatr'izao. Afaka ataonareo ny capture amin'ireto solomaso tsara be ireto ilay tena tsara ny kalitao. Misy karazany maro be dia tongava aty amin'ny Chic by Fabiola santionany ihany ireto ireto anaovako ireto fa maro be misy solomaso be dia be nareo ilay efa nitady dia efa maro be izany izy ireto izay tonga aty amin'ny Chic by Fabiola. Dia afaka manantona nareo na eny Soarano 67 hectares Ampefiloha na ihany koa ety Andranomena amin'ireo karazana solomaso ireo. Dia ankoatry ny solomaso be dia be karazany fa santionany ihany ilay nandramako teo, santionany ihany. Dia misy ihany koa ireto arrivage-na compensé ireto, ireto arrivage-na kiraro ireto. Inona ary mahatonga an'ity écran ity mihetsiketsika ohatr'izany ry zareo? Efa maromaro ihany tsika dia manana, efa tonga ny arrivage-n'ilay kiraro. Ireto arrivage-na kiraro ireto. Manana karazana escarpin, compensé, ny maivamaivana isan-karazany izahay amin'ny vidiny tena mirary. À partir an'ilay arrivage vaovao, ilay compensé izany dia à partir an'ny 110 000 ariary. Ohatr'izao, misy pointure 36 ny kely indrindra hatramin'ny 41. Misy pointure 36 hatramin'ny 41 izany ireto kiraro vaovao ireto. Misy ny bleu, dia misy ihany koa ny marron tahaka izao. Dia misy ny noir. Ity izao pointure 36 ho an'ilay kelikely tongotra sady maivana kely, afaka hoentina miasa tsara, afaka hoentina mibikabika. Misy izy ny somary rose ohatr'izao. Rose somary ohatran'ny bois de rose ohatr'izao. Dia ankoatr'ireny an, dia misy ihany koa ilay misy tadiny an, ho antsika izay mankafy an'ilay misy tadiny izany, ohatra hoe tsy tia an'ilay mitsofoka fotsiny an, dia misy an'ireto indray izy 120 mille ariary. Misy pointure 36 ihany koa an, hatramin'ny 41. Misy motif léopard ohatr'izao an, dia misy ihany koa ilay ohatr'izao. Dia misy ihany koa ilay compensé somary croisé ohatr'izao ilay arrivage tena tsara be mihitsy. Aiza daholo ilay nitady an'ilay compensé. Dia efa misy namantsika manome contact io ambany io 34 87 495 55 ny laharan'ny telefaonina ho an'ny aty Andranomena. Raha misy ny commercial mahita avy any amin'ny boutique hafa dia afaka apetraka ihany koa ny numéro izay ahafahan'ny olona ny manao commande tahaka izao. Misy any compensé croisé ohatr'izao. Dia misy ihany koa ny ohatr'izao. Ataovy ny capture dia alefaso ny commande sao dia tsy mahatratra pointure indray, surtout ilay kelikely tongotra ireny sao dia tsy mahatratra pointure indray. Misy any croisé ohatr'izao. Dia ankoatran'ireny croisé ireny koa dia misy ilay modèle ohatr'ity izy ilay misy fermeture ohatr'izao ny eo amboniny. Ohatr'izao. Ilay léopard a, tsisy fermé fa ohatr'izao ny modèle misy. Ohatr'izao. Dia ohatr'izao ihany koa misy izany a, ity a. Fa inona no mahatonga an'ity nihetsiketsika ohatr'izao androany? Mihetsiketsika ohatr'izao ity ilay écran-ko. Dia fomba tiako ilay izy mihetsiketsika. Ovay ilay any. Ovay ilay izy. Aha. Dia Zao a, dia misy ihany koa ity a gris ity, izay angamba izy vao tsy mihetsiketsika intsony fa mety problème ana réseau ry zareo a. Aha, dia misy a gris ohatr'ity ihany koa, ity indray izy dia 125 mille ariary a, dia misy a ity a rose ity. Afaka manao capture nareo a, afaka sady manao capture ianareo. Ie, io ihany koa ny laharana ho an'ny 67 hectares, ny 34 77 678 98 ho anareo izay eny akaikikaiky manodidina ny 67. Afaka miantso ihany koa io na numéro io na manantona mivantana eny amin'ny boutique 67 hectares ho an'izay eny akaiky eny. Ohatr'izao, ireo izany dispo amin'ny boutique rehetra fa tsy aty Andranomena ihany misy an'ireo fa misy daholo ny boutique Chic by Fabiola. rehetra ahafahanareo manjifa ireo kiraro vaovao ireo. Ankoatr'ireny dia misy ihany koa ilay somary ivaiva ohatr'izao raha ohatra hoe tsy mankafy avo be izany nareo dia manana ilay somary compensé kapa kely ohatr'izao izahay izay tena tsara ihany koa ny kalitao 80 mille ariary fotsiny ny vidin'izy ity ohatr'izao fa izy koa afaka hoentina miasa tahaka izao. Ie, efa namboariko ilay izy miary ny aina. Hitako mihitsy mihetsiketsika iny fa efa namboariko. Ohatr'izao. Tahaka izao. Dia eo ihany koa ity a compensé kely anankiray ity izay tena tsara croco ohatr'izao a, avoavo kely ohatr'izao a, ity indray izy a dia 100 000 ariary. 100 000 ariary indray a ny prix an'ity a kiraro iray a ity. Afaka sady manao commande ihany koa ianareo a, afaka sady a manao a ny commande. Ohatr'izao. Dia misy vert a, dia misy blanc, misy vert a, dia misy ny blanc. Ohatr'ity izao le le vert tena tsara be. Dia ohatr'ity ihany koa ilay blanc. 100 000 ariary indray ny vidin'izy ity, afaka livrena any amin'izay toerana misy anao. Ankoatr'ireo, mbola misy ilay arrivage teo aloha, ny karazana escarpin, ny karazana talon, mbola misy avokoa izany ireo fa tongava aty amin'ny boutique mijery karazana kiraro maro be. Sady efa ho avy izao ny fetin-dreny dia manasa anareo izahay ho avy aty amin'ny boutique ahafahanareo sady ny mijery izany cadeau fanomezana omena an'i Neny an'izany. Afaka hoe mijery aty sahady nareo. De plus rehefa manao achat zany dia mahazo fanomezana ato amin'ny Chic by Fabiola. Misy ihany koa ilay perfecto. Aiza akia ilay couleur an'ilay perfecto aloha aseho antsika kely. Efa tonga ilay perfecto ilay tsy nahazo tamin'ny voalohany a, dia misy ihany koa ireto karazana perfecto izay tena tsara ireto a, efa dispo aty amin'ny boutique. Vitsivitsy kely izy ireto a, ohatr'izao, 100 000 ariary a, satria tena matevina be, misy doublure ao anatiny, misy grenat a, dia misy rouge a, ary misy ihany koa ny noir. Ohatr'izao, vitsivitsy kely izy ireto a, misy lehibe, misy taille S jusqu'à 2XL, 3XL ireto perfecto ireto a. Misy doublure ohatr'izao a ny ao anatiny. Ohatr'izao. Tahaka izao. Matevina tsara. Averina kely hono le perruque fa nihetsiketsika teo. Ok, Olive Beauté Rasoa. Ie. Ho averiko kely le perruque a. Efa tonga ny perruque arrivage ato amin'ny Chic by Fabiola a, ny 10 pouces hatramin'ny 30 pouces. Ao sary kitazomana kely 10 pouces a, ho aseho antsika kely an'zareo. À partir ny 260 000 ariary a, dia afaka manjifa ireto a ianareo ohatr'izao a. Ilay tena tsara, afaka mbola lokoana izy io a, afaka atao fer a, afaka bouclena. Io zao ny 10 pouces a, afaka atao ny capture a. Asehontsika indray angamba ny 12 a, asehontsika kely tsirairay, afaka sady manao capture ianareo. Ohatr'izao ihany indray kosa ny 12. Ireo vitsivitsy ireo a, ny perruque antsika zany vitsivitsy kely dia tonga dia tongava misokatra izahay hatramin'ny 5 ora sasany. Eh, matevina tsara ireo volo ireo. Dia misy ihany koa ny 14 a, ohatr'izao lavalava kely indray ho antsika ilay tia somary lavalava kely a. Ohatr'izao. Dia misy ny 16. Ohatr'izao misy indray koa ny 16 a. Dia misy ny 18 a. Ohatr'izao ireo zany a. Manana 260 000 ariary na 1 million 300 zany nareo dia efa afaka manjifa ireo, dia mbola omenay fanomezana. Sady vrai cheveux ny atao amin'ny Chic by Fabiola a. Misy daholo ny boutique rehetra, dia tia ny 20 fa mbola misy ihany koa nefa le 30 pouces amin'ireny a, misy 30 pouces maro be mihitsiny. Ao aloha alaintsika kely le 30. Dia afaka aty Andranomena ity a, fa misy ihany koa eny 67 hectares ampitan'ny pharmacie Mamy a, afaka hijerenareo an'ireo perruque ireo. Misy ihany koa eny Ampefiloha ampitan'ny Shoprite a, ary ny eny Soarano a, lalana miakatra Ambondrona. Miezaka foana izay isan'andro arao ny page a. Misy ny page Chic by Fabiola 67 et baby a, j'aime ny page a. Abonneo dia amin'izay nareo maharaka foana izay zavatra rehetrarehetra. Page Chic by Fabiola Soarano a, ary ny Chic by Fabiola Ampefiloha. Ohatr'izao zao le 30 pouces tena lava be mihitsiny a, ilay a 30 pouces. Ohatr'izao. Zao tena lava. Zao iny 30 pouces an'ilay lace wig te iny, fa misy ihany koa ilay a lace wig a, ilay miova re zany, zany hoe ilay afaka ovavainareo ny sangany. Misy karazany maro be mihitsy ny aty amin'ny Chic by Fabiola fa tongava metsena. Le 30 pouces ie iny efa naseho anay iny Olive Beauté Rasoa, afaka tonga dia manoratra amin'ny page ianao a, dia andefasanay sary. Ty zao le lace wig a, ilay miovaova rehany, afaka miovaova ny soritrany. Ao ny ao aoriana hoe chérie. Zao lava be mihitsy ny 30 pouces, ohatr'ireny efa 32 pouces ireny. Ny lava koa tena tian'olona ny fohy a sy ny lava be sady matevina tsara. Io mbola afaka lokoana, mbola afaka atao a izay itiavanao azy. Afaka atao chignon ohatr'izao ilay perruque, afaka atao chignon tsara ohatr'izao, ohatra hoe hamonjy raharaha ianao a, dia afaka atao a chignon. Misy daholo amin'ny perfecto a, ny kiraro a, ny resaka volo, fa mandritra an'izay fotoana izay a dia hoentiko kely ihany koa aloha nareo amin'ny baby a, satria misy ihany koa ny arrivage a, izay a ny arrivage a izay hitantsika ato amin'ny baby. Aiza miala ianareo? Aiza daholo isika rehetra? Ah, teo tsika niditra teo amin'ny mbola ao ve tsika? Mbola tsy tapaka? Fa le réseau tady manondranondrana. Dia misy ihany koa ny arrivage a ato amin'ny Chic by Fabiola baby a, ho aseho antsika zareo angamba akia ny arrivage rehetra. Ny misy ny baby indray a dia ity Andranomena. Ok, valiana ny SMS ny Olive Beauté Rasony a, hijery an'ilay perruque. Dia misy ihany koa ny ety Andranomena, ny ahitanareo ny baby zany a, ety Andranomena, lalana miakatra Ambohibao a. Dia eo ihany koa ny eo a 67 hectares ao amin'ny premier étage misy ny baby, ary ny eny Soarano, ny Ampefiloha ihany zany tsisy baby a ho an'ny Chic by Fabiola baby, fa mbola ety Andranomena dia 67 hectares ary eny Ampefiloha. Page a Chic by Fabiola VIP Baby Andranomena Olive Beauté Rasoa afaka andefasanao message a afaka andefasanao message na Chic by Fabiola 67 hectares e Baby a ny page Chic by Fabiola Ampefiloha afaka andefasanao message ihany koa ary ny Chic by Fabiola Soarano mode africaine Soarano izay mety amin'ny Olive Beauté Rasoa fa valianay foana ianao a misy commercial ireo afaka tonga dia mandray ny commande ny madama Misy ny commande a tahaka izao ty ah, misy ny commande misy ny arrivage a ohatry ty hitantsika amin'ny sary ty izao a izay tena voa arrivage be mihitsiny ohatry ny karazana sary berceuse e zao misy couleur misy ho an-dahy kely e ty izao a ho am-bavy kely a ohatry izao eo fotsiny afaka hoentina mitsangatsangana afaka hoentina ao an-trano a na le miasa ireny tsy afaka misaraka ny zazakely a sady matory zazakely a misy kilalao maneno izy io e maneno io misy pile zany io mandeha pile de misy pile de maneno a ity de ina avy ny couleur any amin'io misy couleur de de ohatr'ity ihany koa tsara kely kosa reto a Ohatr'izao, misy an'ireto ihany koa. Ireto ihany koa dia misy ihany koa ireto. Maneno avokoa ireo. Ity koa izany afaka mi-balance balance. Izao, ho asehonay anareo tsara mihitsy izy a. Tahaka izao indray ity a, confortable tsara satria misy an'io afaka esorina io dia afaka sasana e. Rehefa ma rehefa rehefa ohatra hoe maloto dia afaka esorina dia afaka sasana. Dia eo ihany koa ity anankiray ity karazana transat ohatry ny berceuse ireny izany ity. Afaka mandrotsirotsy dia afaka manao rehetrarehetra mihitsy ny ohatr'izao. Maneno avokoa ilay izy dia afaka mihetsiketsika ireo ho an-jaza ireto. Arrivage izy ireo misy amin'ny Chic by Fabiola, Baby avokoa. À partir ny ohatr'inona izany dia efa ma- Coucou Naty Celsia. À partir ny 400 mille ariary dia afaka mijery karazany nareo fa misy karazany marobe ahafahanareo misafidy. Afaka misafidy tsara ianareo. Dia eo ihany koa ireto pot kely ireto ihany koa izay tena arrivage be. Araka ilay tenin'i Tantine hoe ah zanakareo kosa ve dia kely dia tsy mba hipetraka amin'ny zavatra tsara. Manana ireto arrivage-na pot kely mahafatifaty ireto ihany koa izahay ho antsika zazakely. Misy fitazomana misy fitazomana ohatr'izao kaka zaza. Izao. Misy tiroir ao, avereno kely aloha, avereno aloha fa tsy hitan'ilay olona. Ohatr'izao, pepe aloha izany zaza mikakà a. Ah, dia ilay izy mety tsoahana, za zao nieritreritra raha tsy mahalala dia hoe ahoaka ohatr'izao za manary fa tsoahana iny tiroir kely iny. Sintomina izany dia iny ny anariana anazy dia afaka sasana indray, sasana dia averina. Izao, misy tiroir kely ohatran'iny daholo dia misy sarony. Pot spécial ity. Iza avy ilay manana zazakely ireny? Aiza daholo ilay namana manana zazakely ireny? Ireto pot spécial misy ohatr'izao. Ohatr'izao dia efa misy borosy kely miaraka aminazy fanadiovana anazy. Efa misy borosy kely dia ity koa misy tiroir izany. Izao. Mazoto ny zazana hivoaka ary tsy manao amin'ny pataloha intsony fa tonga dia pepepo. Dia misy tiroir kely ohatr'izao. Sintomina izany iny rehefa vita pipi na vita kaka. Ohatr'izao. Misy ho an'ny zazavavy kely, misy ho an'ny lahy kely. Tsika koa amin'izao efa mandroso ny teknolojia, tsy voatery hoe pot ohatry ny ahoana ihany fa efa misy karazany maro be mihitsy ireto. Eh, andraso fa jerena message madame Olive Beauté Rasoa fa hitondra kely an'ireto an'ny zazakely ireto vetivety fotsiny isika. Dia eo ihany koa dia mbola misy arrivage-na transat ireto ihany koa. Tahaka izao ilay any amin'ny douche izy ity fampandroana zaza eo dia efa tonga dia migrisse eo fotsiny rano ao ambany izany ny rano. Tsy manano sarotra intsony ny zavatra rehetra ilainareo amin'ny zazakely izany. Ito izao bleu ho an'ny lahy kely dia misy ny rose ho an'ny vavy kely. Santionany ihany no entinay fa maro be mihitsy ny zavatra karazany maro be izay hita aty amin'ny Chic by Fabiola, Baby, zavatra rehetra ny zazakely nouveau-né jusqu'à 15 ans eo izany misy aty daholo, biberon ny zazakely rehetra rehetra. Dia afaka manontany ihany koa nareo a, ny numéro azahoana ny aty Andramena ny 34 97 324 26. Afaka manao livraison izahay any amin'ny toerana izay misy anao. Afaka anateranay entana. Dia misy ihany koa ny eny 67 hectares en pied amin'ny pharmacie Mamy en premier étage a, ary ihany koa ny eny Soarano lalana miakatra Ambondrona. Dia manana ihany koa izahay ny karazana jogging kely. Efa manomboka mangatsiatsiaka izao ny andro a, efa manomana sady izany ririnina izany a, na ny ankizy na ny lehibe ato amin'ny Chic by Fabiola. Azafady, dia manana ireto jogging kely mahafatifaty ireto izahay a, somary ohatry ny bombers, ohatry ny teddy kely ny paozin'ilay blouson kely a, dia pataloha kely misy borcotte ny ambany. Ity izao a mety atona zaza 2 ans eo, 1 an et demi eo, 2 ans, miankina ny angezan'ny zanatsika satria matetika iny koa manano sarotra satria mana samy manana ny angezan'ny zanany tsika ray aman-dreny ilay miteny hoe zao a, zao a, fa arakaraka ny afaka amena ny refin'ilay zaza. Raha ohatra hoe mividy akanjo nareo a, dia iny andrefesanay anazy ahafahanareo a manao ny commande. Ity izao jaune a, dia misy ny bleu ohatr'izao. Ny lambany a, ilay kalitao tena tsara ny atao amin'ny Chic by Fabiola ilay tsy atahorana hoe a hamparary ny zanakitsika. Dia ina koa ny karazany a, jogging kely mahafatifaty ireny à partir ny otrina ndraiky ireny tsy namako dia efa mahazo à partir ny 50 000 ariary a, dia efa afaka manjifa ireny akanjon-jazakely ireny a ianareo. Dia eo ihany koa ny motif léopard izy ity indray a, misy capuchon atodino nge ny ao ambadika chérie a. Zao misy capuchon kely ohatr'izao a ireto. Ho avoakanay ihany ny sary a, satria mbola hanao shooting ihany koa ny mpaka sary kely ny baby a, fa ho avoakanay fa mahazo tombony a ianareo izay mahita ny direct amin'ity indray mandeha ity. Ohatr'izao a, misy marron kely a, dia misy ihany koa ny rose. Misy marron a, dia misy ihany koa ny rose a, ohatr'izao. Aha, dia ny karazany ndraiky efa manomana sady izany nareo a, ny ririnina ry ray aman-dreny a, aty amin'ny Chic by Fabiola. Ny prix a mora ny aty aminay fa tongava miantsena. Dia ohatr'izao ihany koa, ity koa izao mahafatifaty kely, bodofotsy kely, matevina tsara, ohatr'izao ny lambany ao anatiny. Zao, io, pilofilofy tsara, zao. Dia ohatr'izao ny ao amin'ny lamosiny, misy nœud kely, tsara be kosa kity, ohatrinona kity? Ity 60 000 ariary, tena mbola azo lazaina mora izany prix izany. Misy nœud kely ohatr'izao mahafatifaty. Ny ato anatiny a, jerenareo, matevina be satria dia tena bodofotsy kely ny ato anatiny, mafana tsara, hoentina mandeha manao arendrina amin'ny 26 juin. Fa sao dia tsy mahita an'ireny intsony nareo. Dia ity ihany koa jaune kely ohatr'izao mahafatifaty, dia ao amin'ny lamosiny a. Zao. Tsara kely. Dia mbola misy karazany hafa ihany koa. Mbola misy karazany maro be mihitsy a, fa tongava aty. Fa santionany ihany izahay moa miezaka foana isan'andro a mitondratondra zavatra ho anareo. Afaka manontany nareo amin'ny message hoe le zao indray hoe mba hoentina aminay amin'ny alalan'ny vidéo a, dia hoentinay eo. Eo ihany koa ireto jogging running ireto misoratra aminazy a, noir a, ohatr'izao a. Misy capuchon ho an'ilay efa lehibebe kely a, 3 ans jusqu'à 5 ans eo mbola antonona ity, miankina amin'ilay zanatsika. Misy hatramin'ny 12 ans hony a ity jogging ity. 50 000 ariary miakatra izany dia afaka manjifa azy ireo a ianao. Dia misy ihany koa ny Adidas a, ohatr'izao. Atsofohy aloha ary. Ohatr'izao. Misy kara ohatr'ity Burberry ity koa izao izy e. Ity Burberry ity koa izao a, jogging vaovao miaraka amin'ny tennis kely a, ilay mannequin kely a, tahaka izao. Misy karazany maro be mihitsy ny akanjo mafana ho an'ny ankizy. Izy izao a, ny noir aminazy ohatr'izao. Misy ny beige a, dia misy ny noir. Zao. Dia aiza ilay Adidas, karazana ohatry ny Adidas vert kely ohatr'izao. Tena mibikabika kely a, ato amin'ny Chic by Fabiola a. Baby. Tongava ato fa vonona handray anareo ny ekipa. Dia ohatr'izao. Ity koa tena bodofotsy koa. Jogging bodofotsy, mitady jogging bodofotsy hoe dia efa tonga dia aty mafana tsara, manao ba kely, manao body kely a, dia vita ny ririnina zanakitsika amin'ity taona ity. Le tena qualité tsara. Misy ihany koa ilay karazana bombers kely mahafatifaty ireny. Karazana bombers kely ohatr'ireto mbola misy a. Aloha haka anankiray ampisehoko an'zareo a. Le bombers mahafatifaty kely ohatr'izao a mbola misy. Prix an'iza ny Andrady mahaliana ny jogging à partir ny 50 000 ariary dia afaka mahazo. Misy ny 60 000 ariary a. Dia misy 45 000 ariary. Misy karazany be dia be izany ilay jogging an-jazakely. Misy blouson dodonina ohatr'ireto a. Mahafatifaty kely ohatr'izao. Nonosy kely. Dia eo ihany koa ilay le inona le coussin kely ity? Ity ilay sady afaka ampiarahana amin'ny Aha, ireto karazana ondana kely ireto ihany koa izay dispo ho an'ny zazakely. Tena mampitsiriritra mihitsy ireto entana kelin'ny zazakely ireto. Ondana kely. Tongava miantsena aty amin'ny Chic by Fabiola Baby fa tsy hanenenanareo na mijerijery fotsiny ary. Ty hono asiana tanana, ondana tanana kely ireto, ireto izany miaraka, ireto ondana kely ireto. Ilay manaraka indray asehontsika an-dry zareo an. Ity indray an ilay ondana kely confortable tsara zazahantsika, atsofoka ato ny biberon-ny an, dia eto amin'ny tendany. Ity izany sady ondana kely an no fasiana an'ilay biberon an, dia confortable tsara ny zanatsika, ohatra hoe ilay ampofoany iny na mandeha voyage ihany koa dia mety tsara mihitsy. Dodonina pour les enfants, ohatr'inona ilay dodonina kely an, à partir ny 60 mille ariary an, ilay dodonina kely Madame Elsa an. Afaka manjifa azy ireo ianao manoratra amin'ny page Chic by Fabiola VIP et Baby Andranomena na Chic by Fabiola 67 hectares et Baby na Chic by Fabiola chaussures et Baby. Eo ihany koa, ao aloha tonga dia aseho antsika ilay sary ao aloha kia, alalan'ilay olona hoe inona izany ity zavatra aseho antsika anazy ity an. Manana ihany koa izahay an, izao. Fakana aina tsara mihitsy. Ao. Dia ohatr'izao ihany koa ireto. Ohatr'izao. Tsara kely. Tahaka izao. Tsara kely daholo ireto zavatra ireto. Dia ohatr'izao ihany koa. Seza ity e? Ity an, ho an'ny maman izay bevohoka, matetika mantsy ilay bevohoka dia tsy mahazo mipetraka anaty zavatra mafy an, mila confortable tsara an, dia manana ity an, chaise ho an'ny bevohoka ity izahay, afaka mi-déplacer, afaka hoentikoentina mandehandeha na aiza na aiza toerana misy anao satria oay ky e, tsara, malemilemy tsara ity chaise ity, dia misy ihany koa ity izany, ity izany aiza? Sakelehana any elakelape any e? Tsara! Malemilemy kely. Tiako atao ondana tsy tonga dia mampatory. Izao, ataovy ny capture dia alefaso ny commande. Ohatr'inona hono ilay ensemble Burberry kely io? Misy pour neuf ans ve? Ie, io izao an, tona pour neuf ans prix-ny an. Soixante mille ariary an, Madame Maya Gracia. Io. Afaka manao commande ianao amin'ny 34 97 324 26 fa manao livraison izahay. Maro be mihitsy ny zavatra ato a, fa santionany ihany a, ireny noentinay anareo ireny, miezaka foana izay araka ilay lazaiko tany am-boalohany a, mitondra zavatra ho anareo. Dia misy ihany koa karazana tétine ireto. Ha? Hochet. Reto karazany tonga dia coffret miaraka ohatr'izao zany ity karazana kilalao kely ity a. Azafady, ity misy PM a, ohatr'izao, dia misy ihany koa ny GM. Karazana kilalao kely ho an'ny zazakely manenoneno kely ireny. Ohatr'izao, anakaiza kely ity? Latsaka. Misy GM dia misy ny PM. Prix an'ity ke? Misy misy ny 50 le PM dia 60 le GM. Ataovy ny commande. Ah, tsy ity. Ireto ke soloina. Dia izay angambany an, lavalava ihany ny fotoanantsika androany an, maro be ny zavatra noentinay teo fa tongava miantsena, manaova afa-po an, aty amin'ny Chic by Fabiola, fa dia ao anatin'ny fankalazana fahadimy taona izay an, miantsena dia. Mividy zavatra izany dia mahazo fanomezana ho an'ny ao amin'ny VIP, ny resaka tendance sy ny chaussure, ny volo dia mahazo fanomezana nareo rehefa miantsena ao amin'ny Chic by Fabiola VIP na tendance na chaussure. Dia tongava aty misokatra izay ny alatsinainy hatramin'ny asabotsy hatramin'ny dimy ora sasany, misokatra izay amin'ny valo sasany. Nefa raha ohatra te hanao resaka fahamanjana dia afaka maka rendez vous nareo miantso an'ireny numéro amin'ny page ireny fa vonona ny handray anao foana ny ekipan'i Chic by Fabiola no manome fahafampo anareo. Ho an'ny any amin'ny faritany kosa, ezahanay valiana andefasana sary avokoa ianareo amin'izay kaomandy ilainareo. Afaka manao vidéo isika raha ohatra hoe hividy zavatra maromaro ianareo. Ho an'ny mpivarotra, afaka mandefa prix de gros izahay manantona eny amin'ny boutique fa manome fahafampo anareo hatrany izahay ekipan'i Chic by Fabiola. Dia mirary takariva mahafinaritra ho anareo rehetra ary izahay. Dia miezaka foana mitondra izahay fa araho ny page. Matetika ny page rehetra izay mitondra zavatra vaovao anareo an, dia afaka manontany ao amin'ny page nareo, ao amin'ny message nareo hoe izao indray no tianay hoentinareo an, dia hoentinay foana. Dia mirary soa indrindra dia bisous daholo.